Azo faranana tsara ny fahamombana eo amin'ny fiainanao. Minoa ianao ny zavatra lazain'ny Baiboly. Raha mino ny Baiboly ianao a, dia tokony hanetsika finoana raha mahita tenin'Andriamanitra ao anatin'ny Baiboly. Ao amin'ny Eksodosy a, toko fahatelo amby 20, andininy faha-25 sy faha-26 dia milaza fa manompoa an'i Jehovah Andriamanitrareo, dia hitaha ny haninao sy ny ranonao Izy, ary hesoriny aminao ny aretina. Tsy hisy ho afa-jaza na ho momba ao amin'ny taninao hotanterahako isan'andro. Izay no voasoratra ao anatin'ny Baiboly. Misy condition rehefa mila zavatra ao amin'Andriamanitra ianao. Izy tsy niteny hoe mangataha amin'i Jehovah dia ho afaka amin'ny fahamombana ianao. Possible ny azahoana zavatra rehefa mangataka ianao. Fa rehefa fahamombana no resahana, amin'ny ankapobeny, dia mila miverina ianao manompo an'Andriamanitra. Hoy Jesosy hoe, Manompoa an'i Jehovah Andriamanitra. Dia hitahy ny haninao sy ny ranonao Izy. Raha manompo ianao, dia hitahy ny momba anao Andriamanitra, ary esoriny ny aretina. Dia hoy Izy hoe, Tsy hisy ho afa-jaza na ho momba ao amin'ny tany. Maro amintsika mijery anay amin'izao fotoana izao. Maro aminareo mahita an'ity fandaharana ity no momba, ao no momba tsy manana anaka mihitsy. Antsoina amin'ny teny frantsay hoe stérile. Stérilité dia mizara. Ny stérilité dia miseho amin'ny fomba maro. Ny fahamombana dia miseho amin'ny fomba maro karazana. Ao ny tsy mety mahavanon'anaka. Ao ny tsy mety mahavanona tokantrano, momba ara-tokantrano. Ao ihany koa ireo mpanompon'Andriamanitra tsy mety mamokatra amin'ny asan'Andriamanitra, tsy mahazo olona andeha hanompo an'i Jesosy. Fahamombana daholo ianaran'izany. Miantso anao aho, sabotsy sy alahady ho avy izao, roa andro, famaranana ny fahamombana ao amin'ny Maison de la Culture ny sabotsy 29 desambra 2018 manomboka amin'ny fito sasany maraina hatramin'ny 12 ora atoandro. Ny alahady indray Antanimasaja amin'ny fiangonana Fanahy Voninahitra, 120 metatra miala eo amin'ny bazary lalana miditra Tsaralalàna amin'ny valo maraina. 31 desambra hifoha iray janoary, fotoana lehibe hiampita taona isika avy amin'ny 2018 hiditra amin'ny 2019 eto amin'ny Espace Le Bonheur Antanimasaja. Tahian'Andriamanitra. Anarako izany dia Aina. Za zany dia mijoro vavolombelona eto noho ny zavatra nataon'Andriamanitra tamiko. Za zany pendant trois ans tsy nety nahazo zanaka. Dia misy rahavaviko izay moa mivavaka ato amin'ny Fanahin'ny Voninahitra, dia izy zany ohatry ny malahelo anahy foana isaka ny isaka ny mandeha any an-tranoko izy dia miteny anahy foana hoe ndao hozy izy fa ho any amin'ny pasiteranay fa pasiteranay hozy izy misy fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra. Dia za zany tsy mety resy lahatra mihitsy zany za. Satria zany na ny fianakaviana zany aloha dia tsy dia mankasitraka an'ilay hoe fiangonana zandriny ohatr'izany. Dia ny tenako moa mbola nanao saina ohatran'izay zany, dia nefany zany ohatran'ny hoe efa antson'Andriamanitra ho ahy ilay izy dia mbola miteny foana izy. Dia indray andro amin'izay moa izy efa tsy niteny intsony fa za zany ohatran'ny nisy zavatra nibitsika tamiko hoe Mandehana anao hozy izy, de nandeha za, de rehefa nandeha amizay za de nifi- niteny azy za hoe za andeha hoa, de nifihina mafy be aho sady faly be izy de namonjy fivoriam-bavaka noentina tany amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasitera Isidore Andrianirina moa za. Dia nanomboka nandray ny fampianarana rehetra izay nataony za. Dia hozy ny hoe tsisy momba hozy izy na ho afa-jaza eo amin'ny taninao fa zao hozy dia manonona ny fahasoavan'Andriamanitra ao anatinao hisy zaza ao anaty kibonao ary hitombo ny zaza ao anaty kibonao. Ary dia mijoro vavolombelona eto aho zany noho ny asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra tamiko fa zao ny kiboko dia handray fito volana. Tena milamina tsara mihitsy ny tokantranonay amin'izao dia averina amin'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Manentana antsika aho izany ho tonga aty amin'ny toerana nahitako fahombiazana fa tena velona Jesosy ary tena miasa amin'ity fiangonana Fanahin'ny Voninahitra ity Jesosy ary tena io lehilahin'Andriamanitra Pasitera Isidore Andrianirina io dia lehilahy ampiasan'Andriamanitra io. Tsy naka vola tamiko io, tsy naka inon'inona tamiko io fa dia ny fitiavany sy ny fanoloran-tenany noho ny zavatra izay mahazo ahy na dia an-dranomaso foana no nandehanako tany aminy, mody fifaliana izy ankehitriny, voninahitra ho an'Andriamanitra irery. Izao aho vavolombelona.